Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 28 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 29 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano. Mamorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy orana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra tratra roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby, indrindra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toamasina. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia manodidina ny iray faingo dimy metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa dia iray faingo dimy Hahatratra roa metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ho an'ny Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany any amin'ny fahafaran'ny fe-potoana ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Toliara. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, hahery any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana, haavon'ny onja kosa iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia ho maina ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, Ny haavon'ny onja kosa ohatra faingo dimy hatramin'ny iray metatra ary hatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Ho an'Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.